Efa am-bolana maro izao ity tovolahy ity no nanana olana ara-pitiavana ka nizara-bady. Tsy nety nody mihitsy ilay vehivavy na dia efa noreseny lahatra aza. Noho izay antony izay dia nanatona teto amin'ny Coin Rivolala izy hamerenana io vadiny tsy hitako io. Miaraka amin'ny vadiko zany dia mba tiako averina ny vadiny aleoko aty. Averina. Aty le sary ary, iny avaloko iny le sary zany an, sary le vadinao ty an, alefa ty droit de consultation an, aty ary. Firy taona ianao? 22. Ah, teraka volana inona ianao? Desambra. Ke teraka volana inona le vadinao le lasa le tianao averina? Volana mey. Firy mey? 12 mai. Hum. De nareo ve efa vita soratra? Eny tompoko. Fampiteraka? Efa niteraka ray. De tianao averina tahaka ny fomba ahoana izy? Ahoana ny fomba tianao averina azy? Vetivety sa ho ela sa tahaka ny ahoana sa ahoana no tianao atao aminy? Tokony averina faran'izay haingana izy tompoko. Satria ny zanakareo mbola kely? Mbola kely. Ok ary. Hogetrehana ary zay an, de jerevako aloha ary le momba ny izy an, le sary an, de miverina ao anatin'ny fotoana fohy io. Ankoatry ny olana ara-pitiavana izay maro tonga vahana eto dia maro ihany koa ireo olona mihazakazaka mitsabo tena amin'ny alalan'ny cabale. Na io aretina tsy sitram-panafody fa indrindra ireo olona tonga mitady harena sy vola ka hampitombo izany haingana. Misy ihany koa ireo mitady zanaka, izany rehetra izany no ampiasana ny kitikitakido. Fa inona marina moa zany le hoe kitikitakido heno na eny amin'ny radio, tele, hatrany amin'ny tambazotran-tserasera, inona io hoe kitikitakido io? Ya, le kitikitakido moa zany efa efa ela be e, efa nandritry ny efa amam-polo taonany aho no mpitsabo, izany don moa ny ahy zany io an, fanomezam-pahasoavana am- avy any amin'ny firazanako mihitsy satria izay taranaka mpitsabo, de fanomezana avy any an-danitra zay an, nomen'ilay Nahary sy nampisy izao tontolo izao anay hatrany amin'ny ray aman-dreniben'ny dadabenay sy ny dadan'ny dadabeny hatrany dia za amin'ny maha faralahy ahy dia manana izay izany hoe nifindrany izay izany, efa maty izany aminay ilay ray aman-dreny dia ny faralahy no mitazona ny hazomanga. Ilay kitikitakidoa dia teny avy any an-danitra izy io, karazana ohatran'ny hoe nom de guerre izany, mot de pouvoir moa izany filaza azy, mot sacré, izay fiantsoana fanahy, famoazana ny fanahy hanao ny asa mahagaga amin'ny olona anankiray izay ilaina anaovana azy. Kitikitakidoa izany na ohatran'ny hoe évocation des, invocation d'esprit izany ilay izy. Teny hebreo izy io fa teny hebreo avy any an-danitra, na teny hebreo tranainy, izay mantsy tsisy mahay azy. Dia teny nomen'ny Fanahy ahy izy io, nomen'ny Fanahy Masina ahy, hoentiko miady amin'ny hery ratsy rehetra izay misy ety ambonin'ny tany, hoentiko manasoa sy mikarakara, mitsabo ny mpiara-belona sy mamono hery na ny pouvoir redoutable afaka hanao zavatra mampiaika, manova ny fiainan'olona ao anatin'ny indray mipi-maso. Zany amin'ny mampitsabo nentim-paharazana dia zay vitan'io daholo na amin'ny fitsaboana nentim-paharazana, vitan'io daholo na ny na ny orinasako rehetra na ny antoko politikako na ny fiangonana tarihako dia misy kitikitaky toy io daholo, na ny orinasako na ny antoko politika na ny fikambanako dia misy kitikitaky toy io daholo, izany hoe miasa amin'io daholo zany rehefa zavatra hanasoavana ny ny mpiara-belona satria izay no fanomezam-pahasoavana nomena ahy hanasoa ny mpiara-belona. Ary inona indray Cohen le hoe fitsaboana kabalistika? Fitsaboana kabalistika dia avy amin'ny kabal, dikan'ny kabal dia avy amin'ny teny hebreo hoe kaba plus hoe al. Ny kaba dia midika hoe rituel na hoe teknika, dia ny al midika hoe Andriamanitra, iny izany le Allah na Allahim. Andriamanitra no dikan'ny El. El izy amin'ny teny hebreo moderna, dia iny nahatonga an'ilay Elohim ho an'ny mpiangaly ny hebreo moderna zany. Fa za le hebreo tranainy, zaho le ancien, za le miverina an-doharano zany. Dia ny kabala zany dia hoe teknika avy amin'ilay Nahary sy nampisy izao tontolo izao, na hoe fomba amam-panao avy amin'Andriamanitra hoentina hanao zavatra anankiray hanasoa an'ilay mpiara-belona, ilay olona eto amin'ny tany zany, izay noharian'ilay Andriamanitra. De kabal karazana ohatran'ny hoe rituel, mouvement izy io, fomba hetsika atao hanetsehana fanahy, afahana manao zavatra anakiray amin'ny alalan'ny fanahy, mi-transformer zavatra anakiray tsy misy lasa hisy, na ny zavatra ratsy transformer-na ho lasa tsara, ohatra hoe ranomasina mena kapohana amin'ny tehina dia vaky ho azy, tsy mila sambo, tsy mila hoe tobasana ridina fa ritra ho azy. Mofo dimy sazan-drano roa anaovana tic tac do, k'tic tac do dia mahavoky olona 5000, misy ambiny 12 sobika aza. Ny olona teraka jambatra any an-kibon-dreniny, k'tic tac do safonin'ny tanako fotsiny dia mahiratra. Ohatran'ny hoe fahagagana ohatran'izay izany ilay k'tic tac do a. Hetsika ara-panahy hanaovana zavatra anankiray redoutable, mampiaiky. Afaka hanarenana vintana ihany koa satria raha ny zavatra mandeha amin'ny hita ao anatin'ny compte Facebook-nao hoe manarina vintana, mampitovy vintana, mampanaka- tonga mihitsy hatramin'le hoe mampanan-karena, mampanam-bola, le ktiktak dosy kabalistique io ve zany afaka mahavita an'zay rehetrarehetra zay i Cohen? Io moa zany zay le teneniko teo le pouvoir ato anatiko a, fa le hoe le mot hoe ktiktak do dia teny fanetsehana an'le pouvoir na ny hoe fanetsehana an'le hery zany, fa ny hery efa ato anatiko iny, fa le ktiktak do a teny hamoazana ohatran'ny hoe teny famoazana hery, zay no maha mot de pouvoir azy, de ato anatiko le pouvoir manova vintana, manamboatra vintana, mampanakarena ny olona, manala ny blocage ny olona, ny olona ange matoa mahantra misy blocage izy, ny olona matoa sahirana de misy zavatra mavesatra ao aminy ao, misy zavatra maloto any anatiny any de mila diovina izy, de le pouvoir ato anatiko no manadio an'le olona de fohazina amle mot de pouvoir hoe ktik tak do, fa le hery ao anatiko a, fa le famoazana fotsiny zany le ktik tak do io zany, io le famoazana an'ilay hery ato anatiko hanao zavatra amle olona, zany hoe ny hery hoentiko mitsabo zany efa ato anatiko ato a, fa le mot de pouvoir io zany a dia hoentina hanetsehana le hery hiasa amle olona zany, de mampanakarena mihitsy satria aminay zany de sarotra ho an'ny mahantra aminay ny miditra any an-danitra, fa amin'ny filozofian'ny vazaha moa zany, fivavahana vahiny no nahatonga ny hoe sarotra ho an'ny mpanakarena ny miditra any an-danitra, fa ny anay indray ao anatin'ny hebreo, hebreo jodaisme zay miangaly ny kabale hebreo, de ny sarotra ho an'ny mahantra ny miditra any an-danitra, matoa anao mahantra, andevozin'ny devoly ianao zay, misy mamosavy ianao zay, andairan'ny fanahy ratsy ianao zay, ary maloto ianao, ary misy fahotana mahafaty nataonao de lasa mahantra ianao satria voaozona, de zay ozona zay le esorina, zay blocage nataon'olona na mosavy na asan'ny devoly zay le dioviko hiala aminao, hiala amle olona zany, de lasa miala ho azy le esprit de blocage eo aminy a, de lasa mandeha ny fiainany, lasa manan-karena izy a, de installeko ao aminy koa le pouvoir ktik tak do ato anatiko de lasa manan-karena ho azy ao anatin'ny ray am-pimaso le olona, zay le hoe rehefa te ho tonga ho any amin'ny sehatra million, milliard, millionnaire ou milliardaire de zany le tanjona, zay ny olona mankaty amiko, fa raha olona tsy resy lahatra an'zany zany de tsy mankaty amiko. Ahoana zany ny fomba raha hoe tsisy vola eo am-pelatanan'le olona, te ho milliardaire izy, te ho millionnaire izy, ahoana ny fomba hahatratrarany an'izay tanjony zay, ahazo an'izay hoe milliard sy million zay nefa raha eo an-tanany ary mety hoe tena tsy misy, misy terme filazanareo anazy zay moa tsy de haiko tsara koa hoe na afaka misy fanazavana amin'iny ve? Ka zay le hoe ktik tak do de milamina ny fiainana, le ktik tak do zany olona tsy misy daholo ny olona milahatra be dia be hitanareo mpanao gazety milahatra be ao ambadika ao reo, isan'andro isan'andro de ohatr'ireo, amin'ny andro zao ary somary vitsivitsy de efa ohatr'izao, fa rehefa amin'ny andro andavanandro misy andro le fahabetsahan'ny olona eo an, de tena amin'ny 3 maraina ao de efa milahatra hatrany an-tokotany hatrany am-bavahady de efa feno. Le tiako tenenina zany an, amin'ny Cohen de hoe any am'le tsy misy mihitsy no ahafahana mampisy, de olona tsy misy daholo reo tonga ao reo, olona tsy manana reo, misy koa olona manana fa manana problema amin'ny asany izy, misy koa olona avy milliardaire izy fa nitsotsorika tampoka, nisy namosavy de nitsotsory-bita lasa miverina zéro izy, olona zéro daholo zany olona milahatra ao reo, olona manana problema matoa mankaty amiko, fa tsisy olona tonga ao ka hoe andeha hidera ny harenany, fa olona manana olana daholo reo, miainga amin'ny tsy misy daholo reo, fa pourquoi izy afaka fotoana fohy fa tonga de mivadika millionnaire milliardaire satria ny antony ao anatin'ny tsy misy mihitsy a, misy mazava de misy io, any anatin'ny tsy misy mihitsy no ahafahanay mpiangaly ny ara-panahy mampisy, iny hoe miainga amin'ny fanamboarana ny vintana, fanamboarana an'le fiainana, fanamboarana zany hoe fanaovana installation na zavatra karma karmatika ao anatin'ilay vatan'le olona sy ny fanahin'le olona sy ny ao anatin'le olona zany, zany hoe fanamboarana ny zavatra mivilana de installena pouvoir vaovao anatin'le olona de iny mahatonga azy ohatrany hoe tsy ampoizina, io zany raha hazavaina tsy hita hazavaina fa tonga de hoe ny fahagagana de hoe zavatra tsy misy mihitsy a no terena hisy, de zavatra anakiray a zay le kabale fanerena zavatra anakiray tsy misy lasa hisy, ny zavatra impossible ho tonga possible, zay le kabale ktik tak do. Madagasikara zay tao amin'ny coin rivalaka tic tac do avy amin'ny pouvoir hebreo avy any an-danitra zay. Ka mifandraika amin'izay mihitsy, misy le ao anaty publication-nao ihany moa Cohen misy an'le hoe afaka hoe raha misy olona te hampitombo vola ohatra de misy vola avy aty amin'ny Cohen mihitsy omena anazy de avy eo averina, inona moa ny anaran'izy iny de ahoana ny fanaovana izay? Tsy manao an'izay Cohen fa mpisoloky ny olona manao an'ireny. Cohen tsy manao an'izany hoe misy volamena hoe omenao le vola de avy eo averina iny de hoe ampitomboina ampitomboina, tandremo fa mpisoloky ireny, za tsy reny. Be dia be ny olona tonga aty amiko aty mitaraina amin'ireny hoe mba vonjeo fa lasa mpisoloky le vola de rehefa adihadiako le olona de ohatr'izay mouvement teneninao mpanao gazety zay mihitsy le izy hoe ohatran'ny hoe manome vola anao de mody ameno vola de iny vola iny avy eo ohatrany avy eo any de tsy hita avy eo ohatr'izay. Tsy za reny fa olona mpisoloky reny fa ny ahy zany de hoe ianao zéro mihitsy no amboariko hatrany anatin'ny ny aty fanahinao zany, iny hoe hatrany amin'ny tsinay mainty moa ny filaza azy amin'ny teny gasy, de lasa ambinina ianao de mahomby ianao. De misy an'le moara efa matiko harena iny, de efa le efa matiko harena iny a, misy an'le hoe man- maka an'le moara iny ianao a de lasa mihamitombo le valeur-nao, hoe maka an'ity moara ty ianao a, zao ny sorona atao am'ty ohatra hoe sorona omby mazava loha fa rehefa avy eo tonga zao milliard io de averinao iny moara iny, zany hoe lasa mitombo zany le valeur-nao fa tsisy an'le hoe volamena na vola ameko anao de hoe le volamena de mitombo le vola, tsy manao zay fampitomboana vola zay ity, fandrebirebena saim-bahoaka reny, mpisoloky reny fa tandremo. Zany hoe Za reny tsisy idirany, tsisy idiran'ny aty amin'ny kabale ny Cohen zay zava-masina de ny zava-betaveta miaro fisolokiana reny fa ny amba hitsy a, amboarina ianao a de tafina eo de mahomby ianao a, de mena famatiko-karena ianao de miha manan-karena ianao, rehefa miha manan-karena ianao a de manome ahy ianao avy eo rehefa manana, zay mahatonga ahy manana koa satria zay olona tahiko de mahomby daholo de avy eo le olona manome ahy de lasa manana koa satria mahalala fomba ny ankamaroan'ny olona tsaboiko. Io moara io zany Cohen hoentin'le olona mihitsy de mahazo an'izay iriny izy de miverina aty aminao ihany le le moara ny averina, averina izy fa tonga le fetra hoe hatreto ihany. Zay le efa mato-karena. Ie, de maka moara vaovao indray izy ambonin'iny indray satria ohatra hoe efa maka efa manana valeur na 750 millions izy nefa izy départ zéro de averina iny de maka moara vaovao indray a hoe azahoana an'izao indray a de averina indray le moara efa feno iny barème iny. Misy karazany firy zany le moara de misy niveau ve io moara io? Moara io miainga hatramina azo ambany indrindra tonga hatramin'ny 15 milliards, hoe ny fitadiavana 15 milliards, hoe fitadiavanao 15 milliards, 15 milliards tiako tenenina zany hoe zavatra milliard, zavatra valeur be a no tadiavinao maka aty amiko fa tsy hoe ndeha hitady 5500 na 25 mille vidianana vary tapakapoaka ny akaty, na hoe anao zany maratra folaka kely naratra ny atsy ny tananao de akaty any amy dokotera reny amin'ny hôpitaly de mety, fa ny azy zany le zavatra avo lenta, le zavatra tsy vitan'ny olona avy ny alana nenina tany sy tany de aty ny alana nenina farany, le hoe mampanan-karena sy mampandroso ny fiainana no tena le aty. Aretina tsy sitram-panafody ve avy nentina tsaboina tany sy tatsika fa tsy sitrana de reny koa no entina aty, fa tsy hoe voan'ny grippe ianao de maka aty grippe zany tonga de andana mividy Fervex sy Doliprane iry amin'ny pharmacie de efa vita iny, na manatona ny dokotera akaiky anao indrindra, zavatra tsisy zavatra kely zany de efa vita, fa le zavatra avo lenta le tena tianao hatongavana ho henjana be a amin'ny fiainanao ray manontolo sy ny fiainan'ny ankohonanao no aganisanao aty amiko zany, fa tsy zavatra madinidinika izany, zany hoe zavatra avo lenta zany, miketrika zavatra ambony avo lenta ny olona maka aty amiko fa tsy zavatra miketrika na mivaro-bomanga na mivarotra anana na mivarotra katsaka. Le finoanareo ve moa zany de tena mifanohitra tanteraka amin'ny finoana kristianina sa misy ifandraisany ihany? Ny ifandraisana angamba de hoe samy mivavaka, samy mitandrina andro ivavahana fa samy manana ny andro hotandremana, samy mihinan-kanina fa ny anay hanina madio no haninay fa zay tsy mihinana hanina le maloto lazain'ny Baiboly. Zay zao ohatra hoe tsy mihinan-kisoa, maloto zany aminay kristianina mihinana. Nay mivavaka sabotsy, ny amin'ny kristianina alahady no mivavaka. Zay tsy mivavaka amin'ny andriamanitry ny tandrefana, le andriamanitry ny grika jentilisa ny tandrefana na ny occidental, le hoe mivavaka amin'ny andriamanitra ao anaty Baiboly gasy io hoe Jehovah, Jesoa, Jesosy, Yaveh, tsy mivavaka amin'izany Jehovah na Yaveh Jesosy na Jesoa zany zay na ry Maria sy ny zanany, tsy mivavaka amin'izany zay fa andriamanitry ny hebreo no ivavahanay, ny hoe Yahuah Allahim. Zay tokana zay fa tsy misy hoe telo zay rena trinité, zay hoe samy mivavaka fa le doctrine tsy mitovy. Zay ohatra hoe zay zany a, amin'ny fivavahana kristianina ohatra dia demokrasia, samy manao zay tiany ataony eo, fa aminay ny fivavahana judaisme tsy demokrasia fa teokrasia, teokrasia zany anie fa tsy demokrasia, Bait al-Lahim izy amin'ny teny hebreo. Tsy mahazo manao izay tiana atao na mihinana izay tiana hohanina na mahazo mandeha amin'izay tiana aleha fa misy discipline ary tsy misy zavatra velona ao anatin'ny maloto aminay fa ny maloto dia maloto fa ny masina dia ny masina ary ny masina miaraka aminay satria ary ny masina koa dia mila olo-masina fa tsy mila olom-betaveta tsy mila olo-maloto izany. Izay no mahatonga anay be pouvoir be ao anatin'ny hebreo judaisme satria madio izahay mitandrina tsara ny structure apetraky ny Torah na ny Sefer Torah zany na ny bokin'ny lalàna na ny Baiboly hebreo moa zany no tena ifotoranay.